Varian'ny Madagasikara mpilalao 5 eo amin'ny lehilahy ary 3 eo amin'ny vehivavy no manomana ny lalaon'ny nosy izay miatrika eo amin'ny fampivondronana fahatelo sady dingana farany amin'ny fanomanana mialoha ny iazona ny nosy La Réunion hiatrika ny andiany fahasivy amin'ny lalaon'ny nosy. Nanomboka ny 9 Jolay teo no niatrika ny fampivondronana fahatelo farany ny ekipa pirenena malagasy taranja baolina kitra mba hoentina manomana ny lalaon'ny nosy atao atsemin'ny nosy La Réunion ny voalohany ny volana Aogositra ka hatramin'ny 10 Aogositra ho avy izao. Ho an'ny sokajy lehilahy dia mpilalao 520 lalina tsy mitana zatra Frank Rajonar Samba sy ny ekipa teknika miaraka amin'ny hiatrika izany fampivondronana izany any amin'ny toeram-pifanana Akarion. Saika ireo mpilalao efa natsoina tamin'ny fampivondronana faharoa sy nandeha niary ny voninahim-pirenena tamin'ny fananana Kosafa 2022 farany teo avokoa no ankamaroany ireo mpilalao mivondrona Akarion. Tsy dia manano sarotra araka izany ny fampianarana ny tetikady apetraky ny mpanazatra hoentina hiady amin'ireo ekipa aty amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina. Tena marina tokoa zany ao anatin'ny fanomanantena ny Jeux de Gilles izay ataony amin'ny nosy La Réunion amin'ny voalohany volana Août Barea de Madagasikara amin'izao fotoana izao. Efa nanomboka tamin'ny fahaenina amin'ny volana Jolay no niditra aty amin'ny centre Akarion ny Barea ary amin'izao herinandro faharoa zao dia mbola manao ny fanamafisana ny ara-batana zany izahay amin'izao tena ao anatin'ny tanteraka mihitsy ny resaka hoe endurance sy force zany. Ankoatran'ireto mpilalao eto an-toerana mety hisy mpilalao mila ravinahitra ireo atsonana tevindara. Tena marina ireo mpilalao avy eto an-toerana ihany tena anatanteraka ny lalao nosy io fa na izany nazy zany mety misy mpilalao ray na roa atsonana tevin-darana ny ekipa pirenena malagasy zany ao amin'ireo poste zay azo lazany hoe misy lesoka no tena mety hitsofohan zany mpilalao mpilaravinahitra avy any ivelany zany. Ohatra zany zao amin'ny défense zany mety hoe Mamy Gervais angamba no mety hanampy isany reto mpilalao avy eto an-toerana ireto zany. Toraka izany ihany koa ho an'ny sokajy vehivavy dia mpilalao 20 mirahavavy no mivondrona ny Akarion. Tamin'ny herinandro ity dia ny fanatsahambatana no tena nifatohan'ny fanazaran-tena. Amin'ny mahafandraisana anjara voalohany ho azy ireo amin'ny lalaon'ny nosy dia tsy nanao mbanjavatra ny fanomanana ny ekipa teknika ny Barea vehivavy. Mizara telo zany ny fampivondronana amin'ity 3e regroupement ty. Ny herinandro voalohany zany dia resaka tanjaka endurance zany no tena mibazy amin'ny entraînement. Dia ny herinandro faharoa miampy ny resaka teknika sy taktika. Dia ny herinandro fahatelo farany zany somary misy endurance kely fa basy tena resaka taktika mibetsaka dia resaka ny fomba entina miatrika ny lalao eo any La Réunion. Fandraisana anjara voalohany ho an'ny ekipa pirenena vehivavy mety hanahoana ny fisehon'ny lalao any sy ny fahafantarana an'ireo ekipa ny amin'ny nosy ravavy. Tena fantatra zao aloha La Réunion no hita hoe mafy. Eo aloha zany no izy mandray ny Jeux de Gilles ny fanomanana raha teo koa tsy azo natao ambanjavatra ny azy na zany zany mila mitandrina daholo amin'ny rehetra fa mahatsara azy zany ray groupe aminy aloha amin'le éliminatoire dia nieritreretina hoe mba ho tafiditra ao anatin'ny carré zany tsika manao an'ilay demi-finale. Raha ny fahitana ny fahamatorany ny fanomanana ho an'ny taranja baolina kitra dia inona fa iverina indray ny lazan'ny malagasy amin'ny lalaon'ny nosy eo amin'ny taranja ity toy ny tany aloha.